Nitondra ny fijeriny izy ireo mikasika ny asan'ny gouvernemanta ny député tao anatin'ny 4 andro nisian'ny fihaonana teny amin'ny CCI Ivato. Raha ny hita mizara ny hevitry ny député avy amin'ny vondrona parlementaire IRD TIM ary ny tsy miankina momba ny tomban'ny gouvernemanta. Volaravoafy sy Mamy Rasoanaifo. Amin'ny fotoana anaovan'ny solombavambahoaka tombana ny asan'ny gouvernemanta ny fihaonan'izy ireo raha ny zava-nisy teny amin'ny CCI Ivato dia mizara ny hevitry ny député. Ho an'ny député IRD Maronis amin'ny asa ny gouvernemanta tsy Christian ary nahita vokatra na dia nandalo azy ny krizy noho ny Covid-19. Nay milaza fa tena miasa raha ty gouvernemanta talian'ny premier ministre tsy Christian sorana manokana ny filoham-pirenena zay nametraka an'izay fitokisana zay taminy ary tsy nitsangamenatra koa ny député izay nanolotra azy amin'izany fanateterahan'ny asa zany ao anatin'ny olana misy maneran-tany moa voatry ny krizy ara-toekarena nateraky ny coronavirus dia mandalo tao-tsarotra ny firenena rehetra maneran-tany nefa tena mampisogadina atsika eto Madagasikara dia anisan'ireo firenena 12 voalohany na voafeny zany atao hoe coronavirus amin'ny lafiny ara-toekarena sy ara-sosialy ary indrindra moa amin'ny lafiny ara-pahasalamana i Madagasikara. Zany dia tena mametraka atsika ny amin'ny atao hoe lohalarana. Misy moa miteny hoe ny nareo raha ny économie, ny croissance économique ambany be, ny inflation miakatra. Fa raha mijeritsika zao hoe pays émergent zao ny Inde fa firy ny maty tao aminy, matanjaka États-Unis fa firy ny maty isan'andro. Fa itsika malagasy tena misy tokoa ny namony ainy fa azo lazaina fa tena voafy le valanaretina ary zany no mampiaiky ny olona ary esorana amin'ny président de république zay nanome toromarika hoe na eo ary ny valanaretina dia mandeha ihany ny fotodrafitrasa mandeha ny fampandrosoana ara-toekarena. Raha tsy nisy ilay fiakaran'ny solika iresa-pirenena ny fiakaran'ny transport dia azo antoka zany fa nisogadina ny fiadanany vahoaka malagasy fa tsy miankina amintsika eto Madagasikara nge mahatonga an'izany fa lay sehatry ny varotra iresa-pirenena. Itsika moa tany andalam-pandrosoana mbola betsaka ny afarana no naondratsika dia tsy maintsy enjadiny zay krizy zay atrantsika fa raha fitondrana na tsy gouvernement ohatran'izao no mitondra za kosa dia mahita hoe mety zay tsika malagasy vo mifampihinana trano teto. Na dia ao anatin'ny fanampin'ny filoham-pirenena Rajoelina aza ny ampitovyleta ny distrika 720 mbola misy ny distrika adino amin'ny fampandrosoana. Ny député ny Vohibato nahitsy ny teny fa nanome isa ambany ny aotra ny gouvernemanta amin'ny asa natao ao anatin'ny ity distrika ity. Ny asan'ny gouvernemanta ho an'ny distrika ny Vohibato dia mihemitra zany hoe tena au-dessous de 0 sur 1 zay ty sasa ataony io président milaza hoe gouvernement d'action tsy manafana ny bureau le contraire misy ny Vohibato distrika anay dia tena tara à cause de zay fa i président ny mahalala hoe araky ny teniko fa tsy miasa reo district ny Vohibato ihany lazaiko mihemitra la preuve ny lazaiko tao ny hôpitaly manara-penitra tompoko natao voalohany triatriasana fisurandrindrina azonareo ny fondation zéro azonareo tsy misy ninina sy manara-penitra mihitsy io fa manarakinina angambany à partir de là zany no mahatonga anahy hoe mihemitra ny fampandrosoana atao gouvernemanta ao amin'ny distrika ny Vohibato ka mila mitandranareo ny resaka koa zany tao hoe manao routine ny agnareo ny emploi du temps zany de hoe androany ao amin'ny député tsy raha miheno ny zalareo ary tsy manatateraka lany elefiny zao misy vola fa agnaina andany an'igny tokony ampiasaina amin'ny tokony ho izy amin'ny fampandrosoana Madagasikara indrindra distrika ny Vohibato zay lazain'ny président hoe tsy misy farantsony fa mitovy daholo. Ho an'ny député TIM voafito amin'ny boriboritany faefatra dia nilaza fa tsy manatanteraka ny iraka mpanaovina azy ny gouvernemanta. Dia ranomaly
dia efe d'annonce fampanatenana mibetsaka ary mana ihany am'ty gouvernement ty fa gouvernement tsy ahavaolany tia satria tsy misy tena hoe zavatra tena da hoe paikady mipetraka sy paikady matotra amin'le fijerena sosialim-bahoaka raisina fotsiny ohatra le covid-19 izay efa mantontono la réunion any variant omicron neto amintsika moa dia tsy fantatra hoe inona marina variant eto inona miantony tsy misy miteny marina eto hoe manana zany séquenceur zany hoe tsika zay avatarany hoe variant zao fa tenena fotsiny hoe miakatra ny tany olona vo hoe tandreminareo hoe zao hoe fa tsy fantatra hoe variant ino na variant ino raha mahafantatra hoe variant jaune io na variant delta io na variant brésiliana variant indiana na anglisy dia efa mameritreritry olona ohatran'izy mieriny zany fety nefa tsisy azava dia atao safy be matsilo fotsiny dia manarak'izay koa lay fanentanana eny fotony momba an'izay amin'ny fanajana ny geste barrière dia tsy misy izay andraiky lehibe amin'ny fokontany manompo dia tsy misy ka manamafy any ny tenanay somba vamboka tamin'ny ataoko tiako Madagasikara ny fahitana zany zavatra any satria nantetibolo mety nanaovana zany dia tsy lazaina satria raha nanao tetibola dia hoe tsy voatery tsy maintsy hijery izay covid foana zay vao tetibola fa rehefa tonga izy dia hitantsika dikanareo amin'izany fa lasa fitondrana le tany sy fanjakana dia lasa hoe pilotage à vue ohatra ny fitondrana hélicoptère fa tsy tena hoe manana kapy hoe manana vision fa arakarak zavatra mitrango andavanandro nitondrana ny tany sy fanjakana. Ny député Tsimiakina voafito amin'ny distrika ny Betroka manokana dia nilaza fa misy ny lesoka tokony harenina ao anatin'ny gouvernement. Amin'izao fotoana zany dia resaka kibo ty raha fa kibonao na zanao dia vezivezy fanao na ohatra ianao zany navetra pitara manara-penitra zany ange 95% ny Madagasikara zany mbola miaigna amin'ny fatoriana ambany ny olona marasy olona miteraka nefa vola sy tokony sy forora zany azinao lany amin'izany commune na district ray fa maninona moa zany raha ohatra ka hoe anasoavana ny commune any amin'ny fokontany sasakarazany ohatran'izay koa zany sahala amin'ny hoe fanaovana boly manara-penitra za sy contre an'io fa mba misy laharam-pahamena kosa zany ty kibon'olo ty marobe ny olona zany hoe miteny foana hoe sahala amin'ny hoe magname atony fitondrana foana io zany ny fiarovana fitondrana azonareo mba misy zavatra tokony ho azo irovana fitondrana fa tsy hoe dia gorobokorobona foana fanjakana hoe fampisaira hitanao fa mizaly levaka malagasy da tokony ho asaraina zay io misy zavatra tsy milamina koa na antran'ny gouvernement atao hitanao rehefa olo mpivady zany miady hatrany dia sisy zavatra vany zany io zao sahala ministre environnement miady ireo sy ny vice ministre ka zao koa zany maromaro sahala amin'izany agnatin'ny gouvernement zay tsy mety ny zavatra betabe zavatra sahala amin'izany ka tokony hozaevan'ny premier ministre sy président zavatra sahala amin'izany satria manimba zavatra betabe ilay izy raha ohatra ka hitany voaka malagasy manerana ny nosy zany izy. Ny farana androany sy ny fiaonana tao amin'ny gouvernement sy ny député izay notanterahana teny amin'ny CCI Ivato.